Ialana tsiny indray mandeha. Bon, raha ohatra ka tapaka indray mandeha ilay izy satria tsy fantatro an, inona ny antony, na piratage na tsy fantatro, satria tato ho ato misy mi-pirater foana ny compte-ko an, dia raha tapaka indray mandeha dia ialako tsiny an, ataoko amin'ny téléphone ilay izy satria amin'ny ordinateur an za eto. Dia donc zao an, ataoko haingakaingana malakilaky an. Ny zava-mitranga ho an'ireo gasy izay miasa any Koweït, ho alefako eto ny misy santionana feo, ho alefako anareo, ary ialako tsiny dian'izao aloha, raha ohatra ka anaonao commentaire tsy misy dikany an, dia tonga dia miala avy hatrany an, fa efa miantra manaina ilay izy an. Gasy tsika, gasy mitovy, samy gasy daholo an, ka gasy mitovy amintsika ihany no arovana any. Nisy an moment angambany efa 5 volana sa 6 bolana ny président de la République, isaorana betsaka, nanao ny asa maha président azy an, naka ireo ankizy ireo tany Koweït, fa saingy ny olana kely indray, tsy dia nanadihady tsara tany ifotony an, dia lasa nampisy olana be amin'ireo ankizy ireo any Koweït. Misy ankizy efa eo amin'ny 3000 ajanona atao anatin'ny trano anankiray, mihinana, matory, satria tsy manana papier. Ireo ankizy ireo te hody dia Madagasikara, tsy afaka. Ireo ankizy ireo te hiasa, tsy manana passeport dia tsy afaka. Misy an ny ankamaroany manana passeport, manana vola hodiana any Madagasikara, dia tsy le passeport indray tsy misy. Dia misy ny sasany moa sady efa tsy manana passeport no tsy misy vola, dia angatahana eto izany an. Tsy hoe akory hoe eritreritra nareo hoe, satria fantatro tsara fa miandry ny fitongavan'ny Papa Ray Masina, tsy dia hanelingelina amin'izay, satria efa miantra manaina ilay izy. Matoa izany ireo ankizy ireo an nitaraina taty amiko, efa tsy zakan'izy ireo intsony, satria mifoha matory amin'ny 1 maraina ireo ankizy ireo an, mifoha amin'ny 4, mifoha amin'ny 5 an, dia miasa, tsy misy fitaperany. Raha amin'ny la loi internationale, resaka asa zany an, zavatra tsy azo atao mihitsiny. Fa ny tiako tenenina aloha, alohan'ny andefasako ny feon'izy ireo izay santionany feo nataon'izy ireo an, dia mba tiako tenenina kely hoe moa ve fanjakana ao Madagasikara ve, na Bianco na inona zany, tsy afaka miditra any am-potony hijeran'ilay zava-mitranga ho an'ilay boaty izay mandefa an'ireto olona reto ankizy ireto aty ivelany, satria misy zaza tsy ampy taona, zaza 14 ans, 15 ans, 16 ans, dia anomezan'izy ireo, anaovan'izy ireo papier tsy ara-dalàna, dia ataon'izy ireo hoe 25 ans, 26 ans, dia tonga aty ivelany ilay zaza, tsy mahay n'inon'inona, sady tsy afaka mahazo teny vahiny, na teny français na teny anglais na teny inona, tsy mahay mikarakara sakafo na mipasoka noho ny mahazaza zay, satria amin'izany taona zany a tokony fantatra mbola milalao zany, fa tsy mbola tokony mahazo ny asa. Ary sika ao Madagasikara mahafantatra tsara ny lalàna mikasika ny asa. Raha ireo ankizy ireo, zaza 14 taona, 15 taona, omenareo taratasy, papier sandoka, ataonareo 25 ans, ataonareo 26 ans, dia miasa aty, dia tsy hainy le zavatra atao, dia kapohan'le le mpampiasa azy. Ny sasany moa dorana amin'ny fer à repasser tarehany, sasany tobasana lasidra, ny sasany vonoina dia ariana any fanariam-pako ny sasany, ny sasany dia atao izay anaovana azy, ary misy nampanaovana, asain'izy ireo manao mivaro-tena, satria le resaka fivarotan-tena, nisy vidéo niparitaka taty amin'ny réseaux sociaux mikasika izay. Dia ireo ankizy ireo misy izay efa lohandohany, efa azo ataontsika hoe ramamabe na beben'ireo olona any Koweït, dia ireny ankizy ireny mitaraina amin'izy ireo satria mijaly, dia araraotin'ireo olona izay efa zahazatra mipetraka ao Koweït, dia asain'izy ireo mivaro-tena, dia ifampizarana le vola zay. Fa aleo zany a mila jerevana le ifotony le izy a, dia angatahana fiaraha-miasa amin'ny fitondram-panjakana eto le izy, hoe mba jerevo re ny ankizy iray tanindrazana amintsika fa mijaly ry zareo ao Koweït, mijaly ary dia mijaly, lasa esclavage moderne, tsy mipetraka, tsy maka, tsy misy repos intsony, fa dia miasa isan'andro. Omeko santionany kely a, tsy fantatro na henonareo le izy a. Ny. Mitenena, mandroata ihany raha ohatra ka tsy maheno a, satria ia, andraso aloha ampianoko an'ity. Bevata aloha. Voalohany indrindra izay angamba no message na hafatsy apetrakinay amin'ny vehivavy na anak'ampela miasa amin'ny tany arabo atoy. Enim-bolana lasa va zahay Andriamatoa Président de la République? Misy eo amin'ny 3000 personnes eo zahay no mpiasa ivelany eto. Ka ino izany no tokony ho tiako ambara? Tokony mba nijerevanareo baka le olo tafara hoe manakory sy manakory marina le olo, satria mbo misy maro toko tato olo mbola mpiasa ivelany. Tokony mba nanadihady eky aloha anareo, satria anareo ny vola fa misy inona iny Madame Lena minisitra ny serasera iny, ino nambaranareo tamin'ny zaza iaby niasa teto, niasa ivelany teto, fa zay nangataka fitaraina anareo zaza reo, zahay zao lafa ohatsy zahay handeha holy a Madagasikara any mbola tsisy. Tokony mba napetsapetsakinareo tamin'olo teto aby zany le raha hoe rehefa mba mody nareo amin'ny afara dia efa tsisy problema. Nareo nampanantena zahay fa rehefa mandeha mody dia tsisy problema, fa taratasy aby andesin'ny lehilahy telo mandeha Arabia Saodita. Ka nianiko zao zahay handeha holy. Ka zao amizay raha nambaran'ireo zalahy tamin'ny sinetran'ny santera teo, alefaso mandeha aty ozy président nanafatra anareo tamin'ny nampandeha avion anareo nangalaka anareo taty, nefa zaza reo efa misy frais aby ao. Ka eto zany zay manao an'izao fitarainana izao, ino zany manakory sy manakory zany ny position anay, satria maro amin'ireo zaza reo misy 100 zao izy amin'ny raha amin'ny sine santera ao 100. Zay angambany a ny sasasasany a, raha ohatra zany ny mpitondra fanjakana mihitsy ny tiako hitongavana zany, tiako andefasana le message, raha ohatra ka te hahafantatra mombamomba an'izay a, dia afaka contacter direct ao amin'ny Facebook, ary satria fantako a fa efa misy ny maromaro nanomboka ny andefasana an'le nanaovako publication na mikasika an'le raharaha le maramila nitifitra olona, dia fantako fa misy karazana maramila, karazana olona maro misodisody ao amin'ny Facebook. Dia raha ohatra ihany ka tianao zavatra, dia mba zavatra tsara ny atao a, anampy ny gasy mitovy amintsika, mitaraina ireo ankizy ireo, raha iraha amintsika ireo, raha hitanindrazana amintsika ireo, mitaraina ireo ankizy ireo a, tsy ampifolony fotsiny a no nalain'ny président tany Koweït, ary isaorana betsaka azy zany a, manao ny asany izy a, dia isaorana betsaka anao zany a, fa mitaraina ireo ankizy ireo a no nifidy anao nahatonga anao ho président, ka miangavy re, miangavy eto a, mba te hody ireo ankizy ireo, mba jerevo amin'izay, jerevo amin'ny resaka papier, na mangataka amin'ny ministre ny affaires étrangères mba hijery mikasika izany zavatra izany. Dia alefako eto aloha, fa raha mbola ka mandra-pahandraisanareo andraikitra dia tsy hitsahatra anao direct na ho alefako amin'ny réseaux sociaux ray manontolo zany, dia efa miteny an'izay a, ary tiako raha ohatra ka mbola tsy handray andraikitra, tsy hanome ultimatum akory a, fa raha tsy handray andraikitra nareo a, hijery ireo ankizy ireo, izy ireo surtout ireo zaza tsy ampy taona, ireo zaza ireo a, fantatra anareo tsara zany fa azahoanareo problème be zany a amin'ny lalàna eran-tany zany, trafic d'humain et trafic de mineurs, azahoanareo problème be, fa raha tsy mandray andraikitra. Dia ho alefako isan'andro isan'andro eto amin'ny réseaux sociaux, amin'ny YouTube, n'importe quel réseaux sociaux, ary ho alefako any ambony, any amin'ny UNESCO na any amin'ny fitoriana ambony mikasika izay, raha ohatra zany ka tsy andray andraikitra ianareo apody ireo zaza reo efa ho zaza eo amin'ny 100 eo zany no mijaly fotsiny. Fitadiavana melomana ny vady aman-janany no mialan'ny tanindrazany, fa tsy hoe rendrarendra akory. Ary zany resaka le resaka miparitaka hoe manao mivarotena, jereo ifotony aloha le zavatra misy zay zao vao zay vao mba manao mijuger bêtement. Dia averiko indray zany ho anareo mpitondra fanjakana, ho anao président de la République, mijaly ny gasy izay hoentinao, mijaly ireo ankizy izay mitady mila ravinahitra aty ivelany, any amin'ny tany arabo, any Koweït, ka mila anao, mila ny fanampianao izy ireo dia mba andefaso olona, na olona ray na olona roa na olona telo mikarakara izany resaka affaire étrangère zany mba hijery an'ireo ankizy ireo. Zay fa tsy ataontsika lava le izy fa ho hitanareo matetitetika eto zany efa teneniko izy zay, fa raha mbola ka tsy afaka mandray andraikitra na tsisy mandray andraikitra dia ho alefako isan'andro isan'andro izy ity, ary ho alefako hoentiko miakatra any ambony ambony izy satria raha resaka zaza tsy ampy taona zany no trafikena, zaza 14 ans, 15 ans no mahazo 25 ans ka tsy mandray andraikitra ianareo ao Madagasikara, na ianareo amin'ny Bianco na ianareo amin'ny fitondrana, dia ialako tsiny fa teo alefako miakatra any ambony ambony any izy ity zany dia isaorana betsaka nanaraka hatramin'ny farany tsy namoaka vaovao na tsy namoaka vidéo tantara tatoato aloha, fa ny ray raha amiko ny gasy samy rahavaviko, samy anadahako, samy ray aman-dreny zay aloha zao ny laharam-pahamehana sy ny ataoko, ny zavatra ho ataoko voalohany, fa tsy manao vidéo na resaka zavatra hafa aloha ato ho ato, fa izay aloha rehefa tafiditra mody any amin'ny tanindrazany reto rahavaviko reto dia izay indray azy vao manao vidéo, manohy ny tantarantsika zay, fa dia mino ny fahendrenareo mpitondra fanjakana ao Madagasikara, dia misy isaorana dia ny aloha, dia isaorana daholo veloma daholo.